dia faly manolotra ny arahaba atsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Jeanne Forêt Santé aty Canada ny tenako. Ny resahantsika anio zany dia ny lohahevitra mitondra ny lohateny hoe inona moa zany no tokony atao mba ilaminatsaina, mba ahitana asambarana, mba ahitana ny zavatra katsahana amin'ny fiainana ao anatin'ny ataontsika hoe environnement négatif angamba zany na ny ataontsika hoe ao anatin'ny savoritaka. Inona moa zany no antony iresahana zavatra ohatran'izany? Ny antony dia satria misy zany ny ataontsika hoe fiarahamonina izay tsy voalamina, izay misavoritaka kanefa ohatrany raisina amin'ny ataontsika hoe moramoraina fotsiny zany fiainana zany, kanefa raha ohatra kosa mba misy ny zavatra ny vahaolana azo apetraka ialana amin'ny olana, inona moa zany no antony tsy maintsy tokony iainanao zany ao anatin'ny atao fijaliana, satria tsara ho fantatritsika fa ny fiandohan'ny ataontsika hoe fahasambarana, ny fiandohan'ny atao hoe fiainana milamina sy ny fandrosoana indrindrandrindra dia ny fahaizany tsirairay zany mikaroka ao aminy zany izay atao hoe filaminatsaina zay mba ahafahany miroso lalindalina kokoa zany amin'ny izay projet eritreretiny sy izay eritreretiny fa tokony hisy ahatongavan'ny fiainany zany. Ka izay indrindra zany no antony hijerevantsika hoe inona zany ny ataontsika hoe environnement négatif na ireo ataontsika zany hoe fiarahamonina mikorotana na ny manodidina mikorotana. Tsara ho fantatra moa zany aloha fa ianao no tompo-tsafidy amin'ny lalana rehetra izay hodiavinao eto ambonin'ny tany. Tompo-tsafidy ianao satria manana ny saina afaka misafidy. Omeko ohatra iray tsy tompo-tsafidy aloha ianao aloha amin'ny ray aman-dreninao, tsy ianao no mifidy ny ray aman-dreninao fa izay no lahatra, ataontsika hoe lahatr'Andriamanitra angamba zany raha adikatsika zany amin'ny marimarina kokoa. Tsy ianao akory no nifidy ny ray tapo taminao, kanefa kosa ianao afaka mifidy ny namanao, ianao afaka mifidy ny olona andeha hovadianao. Eo tsika zany no mipetraka ny ataontsika hoe lalana sy ny hoe safidy. Ka ohatra daholo no nomeko teo fa maro dia maro zany ny zavatra ahafahana mametraka an'izay atao hoe safidy zay. Maro zany ny ohatrany hoe fitenenana hoe izao ane ny antony tsy mahasambatra dia satria ny olona manodidina rehetrarehetra dia ratsy fanahy daholy, ny olona manodidina rehetrarehetra dia mandrabiraby ahy daholy, ny olona rehetra dia ny tsi ny ry. Ka tsara dia tsara mihitsy zany ny mametraka ny hoe ianao ihany ny tompo-tsafidy amin'ny fahasambaranao sy ny filaminatsaina ho anao. Ohatra raisiko amin'izany ohatra dia ny hoe raha ohatra ny ao am-piasana ohatra, raisitsika ohatra zany dia ataontsika zany hoe tontolo ny fifampirafesana, fifandrafesana, tontolo ny fifanenjehana, tontolo ny ataontsika hoe teny izay mandratra fo. Izay zany no zavatra hita zany ao amin'ny toeram-piasana anankiray. Dia ianao zany izay tsy mahazaka an'izay ataontsika hoe tontolo izay zany dia mahatsapa-tena fa dia mijaly tanteraka zany. Inona no ataonao?
raha ohatra ka mbola azonao ialana ilay asa fa nahita asa hafa ianao, nahita zavatra hafa ianao amelomanao ny vady aman-janakao a, dia ataoko angamba fa metimety kokoa ngamba izay fanapahan-kevitra zay. Raha ohatra kosa nefa tsy mahita toerana hafa ianao asolonao an'io toeram-piasananao io, tsy maintsy zany ianao a mijanona ao anatin'io tontolo rehetra izay nitanisaiko teo. Inona zany no tokony ataonao? Voalohany indrindra aloha zany dia tsy ianao akory no anova ny olona manodidina anao ny fomba fisainany sy ny fomba fanaony ary ny fomba fijeriny, fa ianao no tokony zany miezaka zany miatrika an'io tontolo io. Tsy midika zany akory fa ianao dia tokony zany hiaritra ny azo fijaliana ao anatin'io tontolo io, fa tompo-tsafidy ianao amin'ny alalan'ny fanananao saina mieritreritra hoe inona zany ny vahaolana entiko amin'ity tontolo iainana izay maloto dia maloto ity. Voalohany indrindra zany aloha dia ianao no tokony zany miova, ianao no mandiny tena aloha zany. Ka raha misy ny hoe tontolo izay tsy mahafinaritra anao zany kanefa voatery ianao, dia manana foana an'izay atao hoe fisitahana, izany hoe ny fahaizanao zany manana ny tontolo anao irery. Io dia ianao ihany no mahita azy hoe ahoana ny ahafahako manana ny tontoloko izao rery zany fa tsy voatery kory tsy maintsy hifangaro amin'ny tontolo izay mandreraka anao, satria na hoelana ho aingana ny tontolo negativa dia tsy maintsy handreraka ny olona anankiray raha ohatra izy ka mirotsaka miaritra ao anatin'io tontolo io fa tsy mahay misitaka. Ka betsaka ny fomba azonao atao amin'ny zavatra ohatran'izany. Rehefa ohatra hoe amin'ny fotoana misy ny pause kely na ny fialan-tsasatra kely ohatra, dia misitaka kely ianao amin'izay toerana titinao zany. Raha ohatra ka misy mangazay kely amin'iny manodidina an'iny toeram-piasananao iny, raha ohatra misy toerana kely azonao hipetrapetrahana, toerana misy voninkazo mahafinaritra, dia eo ianao no mipetraka ary mandio saina. Ny fandiovana saina dia ao anatin'ny ataontsika hoe fahanginana, ny fahanginana izay ahafahanao mifantoka tsara mihitsy zany amin'ny fieritreretanao zavatra mahafinaritra anao ary zavatra ahasoanao. Azo atao amin'izany zavatra rehetrarehetra zany ny mitondra boky kely izay mahafinaritra anao ny mamaky azy, mahafinaritra ny sainao, boky misy torohevitra izay mitondra anao any amin'ny ataontsika hoe nga hoe fahafinaretan'ny saina, fahasambarana, boky mitondra vokatsoa fa tsy hoe akory hoe boky hoentina fotsiny hoe amalifaliana fotsiny ny saina kanefa tsy mitera-bokatsoa akory. Ao ihany koa ny fanaovanao koa ny ataontsika hoe zany hoe fifatohan'ny saina zany amina zavatra anankiray izay hifatohan'ny sainao ny ataontsika nga hoe projet izay mahafinaritra anao ny hoe raha ohatra ka mba mahatotosa ny projet ohatraohatran'izao dia hiatsara ny fiainako. Azonao atao koa rehefa mitokana rery dia mieritreritra zavatra mahafinaritra be, voninkazo eo amoron-dranomasina, olona falifaly daholy zany rehetrarehetra zany dia ao anatin'ny atidohanao daholy no afaka mikotrika an'izany zavatra rehetrarehetra izany. Izay ilay ataontsika nga hoe jardin secret ny olona anankiray zany. Ianao ihany zany no tokony hanana an'izay ataontsika hoe fahafahana.
manana an'izay fandiovana ny lohanao zay. Tsy voatery anao akory hiaritra amin'izay zavatra hitanao fa tsy mampety anao. Eo ihany koa ny fifantenana ny vaovao izay tianao re. Tsy voatery akory anao anokatra foana ny televiziona dia hiaritra an'izay vaovao rehetrarehetra zay tsy tianao eo. Eo no tena tombotsoan'ny atao hoe internet, satria ny internet dia izay zavatra tianao henona sy zavatra tianao jerena ihany no hitanao ao amin'ny internet. Fa amin'ny télé ohatra dia izay apetraky ny mpanao ny programa eo zany no tsy maintsy hoenonao sy hojerevanao na dia zavatra raha hoe tsy tianao. Manatsafidy ianao ny hoe hifidy ny zavatra ampidirinao ao anatin'ny lohanao sy ny zavatra esorinao tao. Tsy hafan'izany koa ny resaka koa amin'ny hoe finamana. Tsy voatery akory ianao hiaritra ny olona izay hitanao fa isaky ny miresaka aminy ianao dia marary ny andohanao. Tsy voatery akory ianao homena maso ny sitaka amin'ilay fifandraisana, satria hitanao fa tsy mampety anao. Na atao raha hoe tsy misitaka tanteraka ianao fa tsy manakaiky an'ilay